Antiveliana trano tokolasoko vavy no endrika arabanana ho an'ny tokantrano any. Manasanao ihany koa anaka-fandarana bet 261 hatramin'ny farany ary. Hitantsika momba totosasaona tsara omaly fisarihana fahatelo amby fitopolo ny combi million 450 ary fisarihana fafito amby valopolo sy roanjato ny combi canon 535. Miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ary ny tena koa fanahy izany aza aveko tonona aminao ihany amin'ny valana fisarihana. Raha ny tao amin'ny combi million 450 moa dia ny 34 41 44 ary ny 46. Ny valana fisarihana tao amin'ny combi canon 535 kosa dia ny 4 20 23 27 ary ny 31. Ny totona miandrantsika amin'ny dia ny 54 millions 403 700 ariary. Any amin'ny tapany fahatelo moa no ahitantsika ny fisarihana izay loto izay fa zao kosa sika dia hitra vetrany amin'ny tapany voalohany azaka zovaly. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taize. Samba teri. Mahazo, samba teri. Ny kosatsika ho amin'ny rapito dia ho tanteranao Paris Vincennes na Prix Le Mourtin arahantsika amin'ny telo ora ary latsaka folo eto an-toerana. Course plat mirefy 5valonjato sy 4 metatra moa izy io corde à gauche ary 16 partants. Atolotra anao avy hatrany ny base de numéro 3 David Thomas, ny 11 kosa dia Franck Nivard. Ny belle chance atsika dia numéro 1 moitié-moitié, 14 Jean-Michel Bazir ary 4 Anthony Ballier. Notre dorsalité des numéros 10 Dabouy, 15 Jean-Charles Piton et 2 Chajolier. Nous délaissons des numéros 9 Édouard Marie, 16 Alexandra Brivard et 7 Beloche. Nous favorisons tout le channel des numéros 5 Éric Raffin, 3 David Thomas et 14 Jean-Michel Passir. Nous culturons des numéros 5 Éric Raffin. Arranquente type man bet 261, voici qu'il y a une tokatrano kosa dia ny 5, 3, 14, 11 ary ny 13. Ny mampiavaka ny loto bet'ny bet 261 dia ny loto du patrimoine. Ny fisarihana dia isaky ny talata farany volana. Tolotra manokana ataon'ny bet 261 izy io ary ny tombony rehetra azo amin'io dia atolotra ho amin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina atao anatsarana sy anarenana ny vakoka malagasy toy ireo valiny zavaboary, ny tsangam-bato maro isan-karazany ary ny kolontsaina malagasy. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Hey, sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tampany fahatelo atsika tokolasoko vavy dia fisarihana fa efatra amby fitopolo ny combi million 450 ary ny fisarihana fa valo amby valopolo ny combi canon 535 izay amloranao no totona 54 millions 403 700 ariary toka hitanao ny tahimanty adimy ao anatin'ny combi canon 535. Tsy ho lava resaka tsona ny tena koa fa hidravetransika ny fisarihana mba mifanatrea amin'ny police station. Ny voasaka voalohany tao amin'ny combi canon 535 dia alarina fafito amby folo na ny 17. Ny voasaka voalohany tao amin'ny combi million 450 kosa dia alarina fa 5 amby efapolo na ny 45. Ny voasaka faharoa amby 535 dia alarina fa 5 amby folo na ny numéro 15. Ny voasaka faharoa amby 450 dia alarina faharoa na numéro 2.
ny voasaiky afatelo tao amin'ny 535 dia nilarina fasivina numéro 9 ary ny voasaiky afatelo tao amin'ny 450 kosa dia nilarina fadimy amin'ny telopolo na ny 35. Ny voasaiky afaefatra tao amin'ny 535 dia nilarina fahatelo na numéro 3 ary ny voasaiky afaefatra sady farany tao amin'ny 450 dia nilarina fahavalo ambin'ny folo na ny 18. Ny namarina fisarihana tao amin'ny 535 kosa dia nilarina fahavalo na numéro 8. Avy eo kotonona aminao ary mivalo fisarihana tao amin'ny combitaine 535 dia ny 17, 15, 9, 3 ary numéro 8. Ny valo fisarihana tao amin'ny combinaison 450 kosa dia ny 45, 2, 35 ary ny 18. Tonga soeto amin'ny fisarihana ny Powerball tsika ny jackpot miandratsika moa ao anatin'ny ticket master dia ny 108 milliards 603 millions 213 299 ariary. Ny jackpot tsika ao amin'ny ticket flash kosa dia ny 10 milliards 860 millions 321 330 ariary. Ny voasaiky voalohany ary tao anatin'izay dia ny 36, ny voasaiky faharoa kosa dia ny 19, ny voasaiky fahatelo dia nilarina faharoa amby efapolo na ny 42. Ny voasaiky fahaefatra dia nilarina fahatelopolo na numéro 30. Ny voasaiky fahadimy kosa dia nilarina fahaenina ambinipolo na ny 66. Ary ny voasaiky atao amin'ny bolamena dia nilarina fahaefatra ambinifolo na numéro 14. Avy eo kotonona aminao ary mivalo fisarihana tao amin'ny Powerball dia ny 36, 19, 42, 30, 66 ary ny 14. Eo mpamarana mody manasanao hatrany izahay ilalako tsapaka miaraka amin'ny Bet261 avy eo koa indray fa nisy moa ny namana iray izay tsara vitana ny zomalasa teo ka nahazo tamin'ny ordre ny Quinte Plus ny Bet261 nahazo lela vola 31 millions 299 500 ariary izy raha toka hitany daholo ireo taremaky adimy ary nilahatra tonga voalohany tamin'ny azakazo-jovaly ny zomalasa teo tao amin'ny tany club Ambohibo moa ity namana iray ity no nilalao dia izay hatrano anasana ianao ilalao tsapaka miaraka aminay ozy azonao atao tsara ihany koa zao milalao amin'ny alalan'ny Orange Money ny combi million 450 vaovao be izy io ary ihany koa ny combi cagnotte 535 hatreto aloha zany lalao azonao lalaovina amin'ny alalan'ny Orange Money dia ny PMU Bet, Loto Bet ahitana ny combi million 450 ary ny combi cagnotte 535 hoavitsoela ihany koa ny Powerball azonao atao tsara ihany koa ny milalao ny spin to win sy ny keno any an-tokantrano any tsindrioana ny dia 144 dia afaka hovetrany tourmagy na ihany koa ianao trano eo any dia afaka milalao mivantana miaraka aminay ao anatin'ny trankalan'ny Bet261 www.bet261.mg dia izay atompilazoko vavy no amaranako nydresadresaka fanaovantsika tamin'ity ity mankasitraka mankatelana anakafantarana hatramin'ny farany dia mametraka veloma mandra-pion no amin'ny manaraka indray veloma tovoko. Flash 261 dia manolotra tolotra vaovao be ho anao ny loto combi million 450 tolotra iarahanao amin'ny Orange Money tsindrio ary ny 144 dièse dia arao ny telo ny iray ny dimy avy eo ny roa ary safidio ny loto 450 flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra Loto Bet mihodina ny vintana.